Radio L'Ambassadeur, manome ny tsara, mizara ny mampahery. Mahafaly ny Radio L'Ambassadeur ny manolotra tantara ho anao, mitondra ny lohateny hoe. Vadin-koditra. Andrenesanao an'i Sahondra, Iaina, Pamela, Ludger, Caleb, Hery ary Solofo. Dia ahoana ry mama? Salama? Salama Jeannot a! Kay. Fa toa mbola tsy vonona aina ianao toa angaha mbola tsy voasasa io volo io? Efa voasasa oko. Zao ve? Ie. Ah, efa tamin'ny maraina ange ny sasako dia efa maina e. Ka tsy toa iza koa ary izany miantso azy izany? Sao aloha tapahana fa ho any am-piasana indray izay. Sao dia olona hanao rendez-vous izany ko. Izay mihitsy fa ohatran'ny tsy ho vitako intsony izy fa be dia be ilay olona mi-rendez-vous androany dia tsy handray olona intsony aho aloha. Sady nenà aloha atao a! Za maika be. Raha izany fahasahiranako izany sy olona raisiko ao izany dia tokony tsy ho aty amama mihitsy aho. Ka maika be aho ko lozanao nijanona any indray ve? Dia toa efa maina izy nga io nefa raha vao tena maina be ohatr'izao? Enao anie no ela be e! Tsy tokony lemalemana rano kely aloha ka. Mandoko volo izany tsy mety raha vao maina be ohatran'io. Aiza koa nisy hoe fa amin'ny firy dia sasaina nefa za amin'ny 9 ny fotoanako aminao aty an-trano. Tsy hitanao fa entin'ny fahamaizana hoa. Ah, ndao aloha angalao rano kely amin'ny zinga. Dia itondrao sachet kely. Ie. Adinoko mbany mitondra gant koa efa maika loatra. Misy aho ka. Zay? Ie ty. Ary eto amin'ny seza eto no mipetraka. Volonareo koa nefa efa tena tapitra fotsy daholo e. Tsy hita fa efa antitra ko. Dia za efa miteny hoe tany amin'ny coiffeur hetezana ty volonao ty efa lava be nareo efa zokizoky olona nefa ny volo tonga ary amin'ny ranjo ary. Tsy dia ataovy amin'izay moa fa maika e. Ao, mitodiha kely. Hum. Ka aiza no hanombohana azy? Ataovy hatrany ambany. Hatrany ambany hatria hatrany aloha no mandeha voalohany fa hatrany ambany ahoana ry mama? Fa hoe atao amin'ny havanana sa ankavia no atao? Ataovy amin'ity ary e, ato. Sady efa mihitsakitsana izany volonareo izany. Ao e! Sady efa iray volana ange izay io no nolokoina farany e. Tamin'ny raharahanareo. Tokony asiana produit amin'ity volon'i neny ity a! Marina e! Mba hitondrao ary e! Amin'ny firy moa izany ity ho vitako eto e? Vao iray volana ve rangahy no tsy nifankahita dia efa fotsy be sahady ny volonareo? Mora lava keliko. Hum, inona vaovao, salama tsara ianao? Salama be mihitsy. Hum, any aminay misy vaovao betsaka e. Inona ny vaovao any? Sady manahoana aloha izao tokantrano vao izao e? Hum, ka izay mihitsy anie ry Neny nahatongavako aty e. Sady tsy tiako henon'i Anja mihitsy izay resatsika mianaka eto. Fa misy inona sahady e? Eo aloha mitodika kely e. Ao, mitraka kely ianao fa tsy azoko ilay atao amin'ilay tapikandrina. Ary. Ka hitan'i Neny e. Marina hoe mpivady vao izahay an, vao iray volana tokoa no nahavitan'ny mariazy. Fa misy toetra tsy zakako ataony ry Neny a! Toetra tsy zaka. Ary tena manahirana ahy mihitsy mieritreritra an'izay raha vao tonga ao an-tsaiko ao tena nerveux be aho. Fa angaha izany mbola tsy fantatrao talohan'ny nanivadianareo moa izany? Humm, mafehipeniny angambany e. Inona ilay izy e? Masiaka be izy ry Neny a! Masiaka loatra. Tsy haiko hoe kizitina koa ve sa ahoana? Marina ve fa mitoe-jaza izy fa nefa mbola tokony tsy ho fotoanan'izany fakizitinana izany izao a! Masiaka ahoana? Sady tokantrano vao ve ry Neny dia kitakitaina ohatran'izany sahady ilay vady a! Humm. Nefa talohan'ny nivadianareo ireny hoa izy olona tsotra be mihitsiny. Tsy hitanao ve ireny toetrany taty amintsika ireny e? Hay izany e mbô gaga e! Ka atao ahoana raha efa izay izany ny toetrany e? Fa mba mandefindefitra eo. Humm. Mba mandinika ny vadin'ny zalahy ihany aho fa ohatran'ny ny anah trop loatra ilay ataon'i Anja ka. Marina e. Tandremo a! Mahaiza mandefitra tsara ianao fa tokantrano vao izao ve dia efa izany sahady? Ny fandeferana efa misy fa efa mihoatra ny mety matoa miteny e. Humm. Ary izao aloha e! Humm. Sao dia mba misy toetranao kosa aloha tsy mety e! Inona moa ry Neny ny toetra ataoko tsy mety eo a? Na diniho tsara hoe inona ny antony mahatonga le olanareo aloha. Ny zavatra hitako aloha eo amin'ilay fodiako alina mihitsy no olana aminy e! Satria misy fotoana ary ny olona harivariva vao afaka manao mikarakara volo azony mbola miasa amin'ny atoandro. Dia indraindray amin'ny 8 alina mbola mandray olona dia misy fotoana hoe amin'ny 9 sasany amin'ny 10 latsaka fahefany aho vao tonga ao an-trano dia iny dia efa mahatezitra anazy. Fa nga moa mbola tsy fantany izany? Ka le ny anay mihamitombo ny client de indraindray lasa hariva fa taloha ohatran'ny amin'ny 7 eo amin'ny 8 heures de efa tafodiko. De tsy haiko. Mety hoe zay ny eritreritro fa tsy fantatro aloha izay ankoatran'izany an! Hum. De mifampiresaha tsara aloha nareo e! Sao de hanahirana eo. Ieny e, ao fa iezahana fa mila ho kivy ihany ny tena indraindray. De aoka banina amin'izay fa taraiky aho ka! Inona koa ary ity teneninao? Fa nga tsisy paozy izy ity e! Oadray! Efa miasa koa lery neny ny lohako e! Aiza koa dia kobanina sahady? Ie, dia Tsy ao ianao mihitsy ny lohanao ka! Dia mba alao mba ianao no manakobana azy eo fa tena tara a! Ao fa ataoko ary e! Hum, eto no sasehanao aloha, ary io arian'ny poubelle ary fa tsy vitako intsony. Hum. Dia ako handeha fa taraiky. Zay fa mba magnany amin'i Dada any. Ie, misaotra a! Fa ianao izany taiza? Nisy dia nalehako. Tany amin'i Neny aho. Fa Neny ianao- iza? Nenintsika ko nenin'iza e? Neninay? Fa inona no ataonao aty? Maninona raha tsy mianatra mandainga ohatr'izany e? Inona ary ny lainga ataoko aminao ry Anja? Milaza handeha ho aty am-piasana ianao. Tamin'ny firy ianao niala tany an-trano? Dia valio aloha Dia izao ianao vao tonga aty. Hanao inona aty aloha ianao? Fa misy inona? Nga tsy en forme? Ianao amin'io antsoina tsy mandray te notapahanao ny appel-ko teo fa maninona? Dia avy eo namerina niantso aho dia tsy nandeha intsony ilay telefaonina. Hay ve ianao no niantso teo e? Hitanao Heveriko hoe izany? olona miantso hoe hanao Hitanao rendez-vous. izany? Ka ny olana koa tsy nijery an'ilay olona niantso fa tonga dia vao naneno dia notapahako dia novonoiko fa za mbola manao zavatra ny neny. Hitanao mihitsy hoe za ilay niantso dia notapahanao fa ianao mbola tany amin'ny sipanao tany. Hum! Ry Anja! Mety hita kely ianao vao miteny a! Efa nieritreritra hatramin'ny maraina mihitsy aho izay vao miteny aminao. Ka sipako iza fa nga mbola hitanao nanao an'izany? Tokantranontsika vao iray volana ve dia ho asiana an'izany sahady na ataoko hoe tsy tokony hanao an'izany aza? Za aza andaingana izany hoa! Milaza hiasa ianao nefa zao ianao vao tonga aty. Sady aviro ndry vetivety fa mahamenatra olona fa aty ampiasana mandao ato ivelany ato aloha mba miresaka. Ka mahatsiravina ny ataonao. Jereo anie ny mason'ny olona e! Aty amiko daholo ohatran'ny hoe zany naninona. Lehilahy tsy vanona mihitsy ianao zao sady ianao dia efa mampirafy. Avia aloha vetivety avia. Aty miresaka fa tsy mety zany. Tsy adala mihitsy ny Ntaolo niteny hoe tsy mbola maina akory ny ravina nihinanana dia efa zao sahady. Ndao tsika ho any amin'i Neny raha ohatra ka tsy matoky anao ianao tany aho. Reninao ve tsy iray kaominina aminao? I Anja, inona ary no, inona mihitsy ary no anaporofoko anao ny fitiavako anao ity e? Ka inona fotsiny ny antony nanapahanao ny telefonako ny appel-ko teo e? Ka efa niteny taminao hoe tsy nijery an'ilay olona niantso fa tonga dia notapahana. Tsy possible izany! Aiza koa mbola misy an'za zao raha misy miantso jerevako tsara mihitsy zay aho vao mamaly. Aiza koa misy hoe mbola tsy fantatro akory na iza na iza dia avy dia tapahanao. Tsy any an-trano rangahy tsy aty am-piasana fa kizitinjitina foana. Tsy azoko mihitsy ny hoe saro-po manananaka ve sa maninona? Ka adalan'iza no mahatonga ahy ohatr'izao e? Raha mba mandeha tsara amin'ny famarinana ianao izao tsy hisy an'izao mihitsy. Ka raha ny zanatany an-trano koa no tsy hisy an'izao koa taty. Ka za misy zavatra ilaiko matoa mankaty. Dia inona le ilanao dia mandehana fa maika hanona olona fa jereo fa be dia be ireo olona miandry eo Ka zao zao tsy tadidiko le izy fa ny hadalana ho za tonga aty io dia efa tezitra aho dia tsy tadidiko intsony. Hitanao izany, ila vaniny amiko no ataonao aty fa tsy hisy zavatra ato aty akory. Mahatsiravina mihitsy. Lazao izay ilainao rangahy fa maika ny zahako le olona jereo efa lasa aza ny sasany a. Tsy mila intsony koa aho fa ndeha hody a. Ianja, vetivety aloha, eo aloha. Inona? Tezitra amiko nga ianao? Zao ve dia ho faly e? Zao a, ndana modimody dia miezaka mirava loha rahariva dia miresaka tsika sy ndry. Any a. Na tsy hirava loha koa ary tsy rarahako. Aa hiezaka aloha Modia alina koa fa tsy rarahako mihitsy e, tsy rarahako intsony. Ry lanitra ô fa inona re no ataoko an'ity vehivavy ity e? Ndana koa rangaha mody any a. Lasa Reraka be koa. fotsiny. Sady ny client efa miandry aby ireo. Efa madio koa ny saiko rehefa tsisy zavatra ratsy ataoko ry Anja. Kay! Anao ny anao. Mandreraka rangaha zany fiainana zany a. Ianao mba efa mba miezaka mitady efa andro aman'alina. Mbola gel foana koa no mahazo ny tena. Azafady zareo a! Iza zao no tokony raisina voalohany eo? Za zao. Aiza e? Ety? Ie, ety volo. Ay, azafady ary e. Mandrosoa. Eny ary. Mipetrapetraha. Atao ahoana izy ity? Le sisiny fotsiny no esorina, le sisiny fotsiny dia ny tapony nesorana kely fohy fotsiny. Ie. Tsy hijery catalogue fa tonga dia atao amin'izay? Za aleo tonga dia handeha amin'izay fa matoky anao e. Ohatran'ny efa mba malazalaza mantsy le tsenanao ity dia izay no nahatonga anah, vao sambany mihitsy aho no tonga ato mantsy dia izay no nahatonga anah naka aty fa henokenoky teny amin'ny zalahy teny hoe mahay manety ny ato. Ato henjana be ka, ao fa ataoko matsiro be mihitsy ianao e. Tsy matahotra ianao fa ataontsika mihoatra noho izay neritreretinao aza ity. Matoky anao e. Sady mamonjy fanasana kely mantsy amin'ny faran'ny herinandro io dia mba. Tsara izany. Tsy tsy razena sisiny? Ah, ah razena sisiny ka, esorina ny sisiny fa tsy asiana tsy asiana lame. Ay, tsy asiana tsy asiana lame? Tsy asiana lame fa sao dia lame malotoko. Ah, any ato amintsika indray madio foana, ny éponge mividy foana, misasa foana, misolo foana ny lame ry se a. Ndao ary e. Vao mahavita Izay mampety anazy eo ary e, atao izay mampilay anazy. Aleo somary tracena kely ihany fa zay mety amin'ity. Ok. Mandreraka hoa. Dia asa indray izay ataony eny ihany hoe inona indray ny zavatra hitranga rahariva. Ahoana hoe? Azafady fa aa tsy miresaka aminao aho fa. Fa nga misy olana e? Misy olana mihitsy. Nahirana e. Fa ohatran'ny tena niaka-pofona be ilay madama kely teo a. Cliente nga iny sa? Aa vadiko iny e. Hay ve? Izy efa ohatran'iny mihitsy e. Tena henjana be izy teo. Nefa anie rangahy vao iray volana izao no nahavitany mariazy anay. Ohatra e. Tsy mba Fa misy inona no mihitsy. tena olana? Tsisy mihitsy ilay maha tokantrano vao fa ohatran'ireny hoe sakay kely rano ireny foana raha vao mihaona. Fa inona ny olana? Tsy hita hoe ahoana, tsy hita hoe ahoana. Hay! Manaikitra be izany tondeuse izany re Azafady, azafady fa. Nareo koa angamba variana any amin'le vadinareo any. Eny e, moa ohatran'ny misy mony kely koa ato amin'ny sisiny eto dia ohatran'ny voadona kely angambany. Fa inona no tena olanareo roa teo izany no ohatran'ny tena henjana be ny fiakarany teo a? Ny toe-jaza koa izy iny dia tsy haiko hoe avy amin'izay ve sa hoe aho koa no nijabaka diso safidy any amin'ny olona kizitina ny hiditra e. Ratsian'ady izany? Ratsian'ady ngambany. Nefa na izany ara ohatran'ny mahatezitra ihany indraindray a. Tsy dia efa omena anao ny mahereza izany fa sy hivolana ianao izany dia efa ratsian'ady eo foana izy ko. Tsy le aza. Ohatra hoe, le tapony ange rangaha ty tsy tokony solana be ohatr'izao e! Enao rangaha Nga tokoa moa? tena variana koa. Nanasotra kelikely fotsiny ka. Fa nga. Dia efa tonga dia efa tairo amin'iny daholo izany, ataovy mitovy amin'iny daholo aloha izany fa dia efa mba manao miaramila kely eto izany aloha. Ah, ahoana re izany nanaovana an'ity volonao ity e? Azafady ry se fa aho koa tena miasa ny lohako a. Tena miasa loha marina ianao izany a. Ohatran'ny lasalasa koa ilay tanako a. Iny mety zao iny? Hay, mety iny e. Dia iny Tonga dia tonga mandeha dia. amin'iny, tonga dia ataovy Ah. amin'iny. Ok ary e. Sao dia variana eo indray ka ho lasa coco rasé ny farany. Zao mety e? Ah, ohatran'ny misy kely ity sisiny ity a! Ah? Ity e, ity amin'ny ankavanana ity. Raha somary mivoaka kely le eto amin'ny an'ity lasa ohatran'ny carré carré be fa somary ahintsio kely e. Ohatran'ny tsy mahita an'izany aho. Io jerevo tsara le fitaratra fa nareo koa zao dia avy ato aorianako ato mihitsy dia iny nikasihan-tanako iny, iny e. Ah! Sivy kely fotsiny Andraso ary e. tondeuse kely eo. Ka zany mbola tsy vita fa mbola hiverina amin'iny aho e. Hay ve e. Ie. Zao? Ie, zao. Iny mihitsy. Io? Tsy farany, farany sisa. Ah. Ary ny ilany? Ny ilany mety ka. Hay. Iny ihany no ohatran'ny ohatran'ny mandratsy kely le mijery azy. Sao ry loha hijery lama vetivety e. Fa vavy tokana ve zany le vadinareo iny sa? Maro vavy be aza reny fa iny fara vavy. Tena nahazo nareo zany. Ah, ny trace ve atao loha lefinay le eo amin'ny sisiny sa? Ie, aleo andeha amizay. Ohatr'izany daholo zao ny olona ko. Mametsiketsika tsony ary aloha. Aro ry zoky e! Mahazo taolana rangahy zany e! Azafady e! Tsa nareo koa zany tena ohatran'ny Andraso aloha, andraso aloha jereko. Tena asivo alcool aloha fa tena mandeha rà be izy zany a! Loza koa ty. Mamailamailaky ry zoky fa tsy enao tena tsy milamina mihitsy zany fa tsy nareo mivady miady de zany asianao lamina. Andraso aloha e, andraso fa mangirifiry kely ty a! Eh tonga de efa tsy ah! Zay, zay ka, zay. Tena tataka hatramin'ny taolana mihitsy ngamba izany. Azafady ry se a, tena miala tsiny e. Miala tsiny Non a. koa rangahy zany tsy tena tsy ah tsy mandoa vola anao aho fa tsy Ah, zany aza mbola matao hitsabo an'izany an'ity kosa e. marary ity. Tsy dia maninona io, zay no tokony fa mijanona ny ra e. Ao fa ny ilany mbola tsy vita. Mba mifantoha tsara rangahy fa tsy mety a. Ao, ao fa kely sisa. Lasa tena manahirana be, tsy manimba zavatra be zao Ie, a. ah, azafady ry Lasa se a. de tsy miverina intsony raha ohatr'izao raha vao amin'ny. Hainao ihany le problème-ko fa Za hamonjy nandalo fotsiny raharaha iny. de ny volo amin'io le tapony efa tsy araky ny commande fa de efa ekekena fotsiny mbola tsy asianareo lamina ihany. Ialana tsiny rangahy moa marina. Mba mirodana kely azafady e. Oh. Fa moramora ihany fa sao dia Ie. mahazo taolana manaraka eo indray. Ie. Voan'ny totohondry ny farany. Zay, zay ngambany. Aleo aloha asiako vovo kely farany ity fa ohatran'ny mbola misy raha mandeha kely. Ah. Tokony mba tazomina kely mandeha any ihany aloha le vovo, aza mba asorina raha mba mety e. Ao fa tsy maninona fa tsy ampandoavako Madiodiovy vola kely ianao. aloha zany dia efa nareo Ao fa tsy ampandoavako vola ianao fa tsy maninona fa Mampatoa azafady e. manaraka fa manjary jereo le client zao ohatran'ny mailo mailo be daholo le ao aoriana anaovanao an'ny voloko. Zay ary e, zay fa misaotra betsaka anao a. Ok ary e. Fa tsy maninona fa. Zay dia ma. Verena amin'ny manaraka fa aza manao tsy miverina zany moa e. Ataovy tsara le asa fa tsy mety raha ohatr'izao foana. Ie, misaotra rangaha. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur 104. Manao ahoana akia Anja? Manao ahoana Dada? Ie. Mipetrapetraha. Misaotra. Manao ahoana nareo aty? Ah, izao salama tsara. Hum, tsara izany. Inona ny vaovao? Tsy dia misy fa malalaka kely aho dia mba nahatsiaro dia mba mitsidika hoe manao ahoana izany tokantranonareo izany. Kay! Ohatran'ny mba hafahafa koa izany hoe dada mamangy anay izany. Eny hoa! Ka mahatsiaro dia tsy maintsy hoe izay manina foana ny mamangy. Misaotra mahatsiaro e! Inona no atao an'i dada aloha? Hanaovana kafe sa misotro jus? Ok izao. Aiza koa e? Avelao amin'izao fotsiny fa tsy maninona. Misy anie ao e! Angalako vetivety. Hay, raha misy tsy maninona fa neveriko hoe mbola andeha hivoaka any Ataoko ivelany. jus? Ataovy ary e! Vetivety ary. Jus fotsiny ity fa tsisy inoninona ato. Aa, ndry ary sahirana ko. Tsy maninona. Eny hoa! Dia ahoana ary izany hoe manambady? Zao ko, tsy hitan'i dada amin'izao ve? Milamina tsara. Milamina? Ie. Ohatran'ny olona rehetra manambady ihany ko. Eny e. Voafetra ihany ny fotoanako kiky dia aleoko tonga dia vakiako ny resaka. Maika handeha aho mantsy. Fa ahoana? Niresaka tamiko ange i Jeannot e. Hoe? Tsy milamina hono nareo. Sahady! Tsy azoko koa izany. Ka izay mihitsy no tsy maintsy nandalovako satria vao haingana loatra ange ny nivadianareo roa e! Fa oviana izy no nihaona tamin'i Dada? Ka za sendra nandalo dia nantsoina. Tsy dian'ny hoe hiresaka izay fa nandalo aho dia hitany dia nantsoiny dia notantarainy. Dia inona daholo no tantarainy? Ka ianao hono masiaka be aminy e! Eii. Tsy mety izany toetra izany. Tsy azoko koa izany. Ka izany aloha no lazainiko, za ve mahalala? Ahoana izany? Tsisy an'izany ry dada fa mampiresaka koa izy a! Mampiresaka amin'ny ahoana e? Olon-dehibe nge iny e! Tsy mety mba nanany ihany izy izay ko! Manany Dia ihany. ndraisin'i dada tena izy. Tsisy an'izany fa izay ary milamina be tsisy ohatr'izany ato. Tsy azoko indray izany. Ka izy ange tena matotra be nitantara tamiko, ranomaso tsy latsaka e! Ary sanatrian'izany ohatr'ireny olona ho kivy ireny mihitsy. Manao film koa za fa tsisy an'izany fa za koa ve dada dia adala? Tena milamina be zay marina e! Aza mieritreritra. Ka tsy azoko indray izany fa iza ary izany no mampiresaka aminareo roa? Sa. Mety izy angambany. Hitan'i dada ny olana anie mety hoe misy e, indraindray misy hoe tsy mitovy hevitra kely indraindray fa tsy tena hoe dia ohatr'izany kosa ka. Izao ny fitantarany an. Isaky ny mody amin'ny hariva hono izy dia kitakita no miandry azy aty an-trano. Izy mba efa reraka avy amin'ny asa fa dia tabatabainao foana. Zavatra tsy dia manahoana dia tonga dia tabataba be. Ka mety resaka tsy mifankahazo izany dada, mety hoe manontany tsotra aho dia nefa neritreretiny hoe masiaka izany. Izay indray aloha no tsy fantatro fa. Mety ilay fomba fiteniko fotsiny izany Eny e, tsy voaray any tsara dia lazainy hoe masiaka nefa za raha manontany tsotra fotsiny. Dia amboary izany ny fomba fiteninao rehefa izay no hitany fa tsy zakany kosa e. Tena miteny tsotra mihitsy ahako hoe fa ianao taiza, hanao hoe fa nga ianao izao vao nirava, ohatr'izany dia tsy haiko hoe inona no zakany Inona no lazainy hoe mitabataba amin'izany? Tch, inona koa, tsisy an'izany. Hay, eny e, ianao ihany moa mahita ny fiainanareo ato fa dia mahaiza mifampitondra e. Mahamenatra be raha vao firy volana ve rankizy no nahavitany mariazinareo dia efa hikorontana ohatr'izany sahady. Hita hoa. Tsisy an'izany ao fa aza mieritreritra. Dia mba mahaiza koa mifandefitra e! Zay ny aloha dia atsipiko foana. Za aloha tena mandefitra be mihitsy ato, za rehefa Vadinao tsy iny dia an tena sady miteny matetika. manaja azy ianao fa raha vao tsy mifanaja ange ny mpivady dia mikorotana lava e! Eny Ary re ny ry tokantrano dada. raha vao mikorotana dia tsisy fiadanana izany, tsisy fiainana. Eny hoa, misaotra fa voaray ny hafatra. Dia ankoatr'izay? Humm. Mamanareo no nararirary kely tamin'ny herinandro. Aiza koa e? Narary inona? Tsy fantatro fa mitaraina marary an-doha foana izy dia tao am-pandriana tao ihany. Sao dia mba tension izany e? Tokony mandeha dokotera ihany anie e! Ireny hoe mahafaty tampoka. Humm. Tsy fantatro aloha fa izay no noteneniny hoe marary be hono ny an-dohany. Tssy. Ao fa raha misy fotoana malalaka aho dia mandalondalo mamangy any ihany. Ie, mety izay. Ao amin'izay ity jus naroson-dry ary aloha sotroina. Sao dia androtsaham-bary fa efa atoandro ny andro any. Asako. Raha Raha hijanona vita dada dia. vetivety ve e? Ao fa andrahoako. Laoka efa masaka fa ny vary sisa. Hono a. Vetivety k'iny, ie. I Jeannot tokoa moa izany tsy misakafo atoandro aty amin-dry mihitsy fa ndry irery no mihinana ato isan'andro? Ze tiany io ry dada ataoko a! Indraindray izy mody rehefa hoe tsy dia mandeha ny tsena dia indraindray lazainy fa tena be olona be dia alina indray izy vao mody. Dia rehefa malalaka izy izany misakafo aty ihany? Indraindray. Indraindray kely indraindray fotsiny fa tsy tena hoe matetika. Ka karakarao haingana ary dia mba miara-misakafo eto isika mianaka aloha e! Mba manala fahanginana koa aza an! Nefa izao mamanareo indray miandry ko! Atsovy fotsiny izy! Nefa eny omby sy anamamy ny laoka koa a! Mety amiko izany ka! Hay, ndao ary! Ary ndry hoa zany taiza foana ny zao ndray vao nanao volo e? Za taoko efa mianatra any Antananarivo amin'izao e. Mamangy an-dry dadanay sy mamanay fotsiny aho aty ireny. Kay ve? Dia mba manararaotra manao volo. Hitako ny tsy hitako elaela. Hum hum. Dia hono hoa atao ahoana izany ity volon-dry ity androany? Ah, ataovy an'ilay mahazatra ireny ihany e. Ohatry ny efa niha-lava izy ity sady niha-natevitevina Tena anie e. niha-lava be mihitsy. Ka miova izao ny prix raha vizany ko. Aiza koa. Voloko nga dia tena matevina be ohatry ny ahoana Ka e? hitan-dry ny courant misontra ny jirama a. Ny zavatra rehetra koa misontra dia mba misontra kely koa ny prix e. Tsy aiza atao an'izany moa Jeannot fa mba ataovy an'ilay prix antsika ireny ihany a. Jeannot tsy manararaotra izany fa izay no azo atao aloha androany. Nga misondrotra betsaka ataoko miakatra 5000 ariary fotsiny e. Izay izao ny volako atiako. Oh! Dia ahoana izany? Sy mba ao moa mba ataovy an'izay ry Jeannot fa za anie mba mpianatra kely ity fa hoe mbola tsy miasa e. Eny e! Fa otrina moa ilay fanaovan-dry hatramin'izay iny? 5000 ariary izay ihany ko. Fa Ao amin'ny moa e! manaraka kosa ny tsy maintsy ataonao ao izay a! Eny e, ho hitantsika eo ihany ny manaraka fa ataovy an'izay aloha a! Andralo aloha mba hangorahako kely izany. Ao hoe jereko ny henam-bolon-dry ity e! Misimisy atao ihany anie izy ity e! Ny halavany fotsiny no betsaka fa Fa tsy inona hoe ny matevina. produit nampiasain-dry tany toa ohatran'ny niova vetivety ilay volo e? Hum, miovaova eo foana ny produit-ko anie tsy dia misy hoe fixe. Zany an! Nefa anie ny problème raha vao be produit loatra dia manimba volo e! Nga hitako, za Jereo koa zao. ty efa lasa manao volo matetika. Ny volon-dry miha lava fa lasa ohatran'ny malefalefaka. Zay ny olana. Efa mba folaka izy zay dia efa mba mora atao e! Za mba tokony hampamora azy daholo. Ao ary fa ataontsika efa tsy maninona aloha androany e! Toko efa madio izany izy ity fa tonga dia sintomina fotsiny? Ie efa voasasa ka. Humm. Raha mbola sasana manko dia tsy maintsy atao ao ihany ilay 5000. Ary ohatran'ny henoko hoe nanambady hono Jeannot ity e? Tsy hoe hoe fa nanambady mihitsy aho akia. Zany! Ho antitra Tamin'izaho eto. taty farany mantsy ohatran'ny mbola célibataire zay. Hoy ny tenako ho antitra eto ihany raha vao tsy manambady ko. Antitra ahoana koa? Olona mbola jeune be io. Aza dia maneso re a! Ny voloko aza efa misy fotsy ko inona? Sady ohatry ny hitako tany amin'ny Facebook tany mantsy fa ohatran'ny manja izy a! Aiza koa e! Tena marina e! Fa nga ndry amiana? Za nge abonné ao amin'ny page-nao e! Le sary nalefanao tao iny. Hay moa ie! Nandefa événement tany koa ahako. Ah! Dia ohatry ny ahoana izany izany manambady izany? Mba tantarao kely aloha fa zay mantsy mbola tsy ao anatiny. Hum! Mbola ho hitan-dry izany e! Rehefa tonga ny fotoanany. Henjana izany. Ilay manambady mahafinaritra an! Fa ilay olona vadiana mihitsy indraindray no manahirana e! Mampisy olana be. Toko dia mitady raharaha ilay manambady! Tena hoe mitady raharaha ve? Dia miomàna fa hahita izany ko. Fa nga ianao efa teo? Efa adiny firy aho nijoro teo fa tsy mahita mihitsy ianao. Manao ahoana tompoko? Fa izy ndry? Fa nareo zany mpifaninona? Ah, cliente izy e! Ba, banao io hitanao io mbola atao vola io izy ko. Cliente cliente inona ko mifampisangisangy sy mitsikanikany ohatr'ireny inona ireny? Sao dia heverinao fa tsy hitako ary? Za anie ra niara-niditra tamin'ny sipa io teo e! Dia maninona? Zany dia mbola dia maninona ihany? Volo efa finition io mbola tazomina ela be eo ihany. Courant miodina. Faly ery hilalao volom-behivavy eo. Tssy! Ny hasarotam-piaro diso tafahoatra rangaha. Lalaoviko amin'ny tongotra indray ny volon'olona fa tsy amin'ny tanana. Ny produit amin'izany atosatosaka ohatran'ireny iny ireny ohatran'ny tsy nelam-bola. Jereo eo izao nareo an, mifampitsikanikany ohatran'ny adala vao miditra dia romodromotra ohatran'ireny iny ireny. Aleo angamba za aloha Jeannot handeha fa aty ny Zay mihitsy no mety. Mbola tsy vita anie ny volon-dry e. Tsy Mbola misy maninona finition fa atao. tsy maninona fa aleo amin'izao e, aleo aloha za handeha. Sao dia tsy mety kosa izany? Fa ty ve lehilahy mitapy e? Le vehivavy efa te handeha dia mbola ty indray mitazona azy eo. Ka ny lojika be izy raha handeha ko zao olona ohatran'ny voay masiaka be mihinana zao kosa ve tsy hampatahotra ny olona e? Dia ahoana atao ve ny volon-dry sa ahoana? Mbola atao volon-dry inona ihany e? Tena aleo za handeha aloha ngamba mety e, zay fa Ndana mihitsy aloha fa manjary manirikiry koa. Eny ary e. Dia miomàna fa very anakay indray izany ny client. Sa hanaraka azy ihany koa? Tony ianao no manome ny vola ato raha ohatra ka misy vola banga ato. Oay ilay tia vola kely tsisy dikany volam-bolo io rangahy ko mba izesitiavana ohatr'izany aty amiko aty. Ka inona mba vola miditra avy any aminao ary inona e? Kay! Toa manambanimbany olona be ery. Jereo fa lasa aby ny olona zao reny. Inona andrarahiko an'izany na hikatona any ary io e? Ndao ariko. Volan-drahavavy daholo no betsaka. Mahatatesa ary. Miara-mivoy. Fandaharana arahanao isam-bolana tontosain'ny 105.6 FM sy 104 FM. Isaky ny alatsinainy voalohan'ny volana. Amin'ny 8 ka hatramin'ny 10 ora maraina. Miara-mivoy. Tena tsy matimatiko lolo mihitsy le Jeannot ty ka. Mahandainga iny raha milaza tsy mampirafy. Ireny efa zavatra mitranga be da be ireny mbola mahita valiana ihany rangako. Aleo aloha araraotiko izao ao amin'ny douche izao dia alaiko ny telephone-ny iny jereko fa tsy maintsy mahita porofo ao rangaha. Izany foana manko no tenitenenana ahy isan'andro eto, aiza ny porofo, aiza ny porofo fa tsy maintsy tratrako ianao androany. Aiza ary ilay blouson teo? Etsy amin'ny seza etsy. Misy paosy firy koa rangaha itony akanjo itony? Fa nataony aiza ary? Sa ve nentiny any amin'ny douche any e? Za zao dia efa lalàna an'iny hoe tsy milamina, telefaoniko tsy hisaraka aminao. Oay, izay fa maneno. Aiza izy izany? Ohatry ny avy ato anaty armoire ato a! Aleo mihitsy aloha jereko. Hum, aiza ary izy teo? Sa ve ato anatin'ireto tiroir ireto? Tena tsy ato. Shh. Aiza ary izy teo e? Aleo jereko ato ambanin'ny ondana ato fa sao dia mba aty. Hum! Ty eto. Tratrako ianao androany. Dia tena natao tato ambany ondana mihitsy izany. Izany midika fa nafenina anaty. Io fa tena message mihitsy ilay naneno teo. Bonjour Jeannot. Amin'ny firy ihany moa ilay fotoanantsika androany? Iany ihany. Hum! Eh, sy aho e! Fankahititsika androany. Miharihary ny zavatra nafeninao. Laizanao a! Fa inona izao? Voay ity haingana! Voana, mbola mandro aho ko voaina. Voay fotsiny! Hikosoka angaha ianao? Haingakaingana ity fa mila fanazavana izao dia izao miaraka amin'ny vava. Ratsy aloha mbola be savony ny masoko e! Voay hoa a! Ka inona rangahy? Akapoka akeo ity varavarana ity a! He retsy a! Fa misy inona mandroso? Inona ity? Fa inona ny anton'izao e? Fa ahoana tonga dia efa melimely tahaka ohatr'izany? Amin'ny firy hono ny fotoananareo sy kala ihany androany? Izay no teneniny teo. I Anja, manajà ianao tena fa tsy te hamono anao aho an! Efa ianao fa mamely ahy foana efa mandefitra aho. Aza ahodikodina ilay resaka fa ampiako indray mpandeha eo a! Iza ny kala ihany iza haingana? Tena kaloha fa masoko tena mbola ditsoka nampian'ny tamainanao teo tena fampanina mampitandrina anao mihitsiny aloha an! Aza mody mitapy ilay zanova fa anio haingana ny fanontaniako a! Kala nene ia! Ka zay no nandefa message an'ity teo io! Hay ary aiza? Sy ny masony tiako ary tsy mahitako inona. Aleo aloha kobana kely aho fa tena avelako vita mora kosa raha Amin'io ny telephone fenina any ambany ondana. Tena marina, andao aloha hisasa tarehy kely aho. Mba heno ity ve izany teneniko izany e? Manina ilay telephone natao any ambany ondana? Le zay no! Aiza? Izany hoe manontany e! Aza mamely aloha rangahy fa tena anjira kokoa anie ianao ry Anja e! Aiza izany message izany aiza tondroy aho? Io! Client hanao rendez-vous re ty ramatoa ty a! Dia lazaivo fa client aby ty olona rehetra rehetra ty. Izao ve dia inona ny problème amizao? Bonjour Jeannot am firy le rendez-vous androany? Zany ve dia olana aminao zany? Olona mpidi-bola ato am tokantranontsika zany hanao volo? Fa nga ianao vao androany vao nahita olona nanao rendez-vous tamiko miantso anao hoe am firy ny fotoana tokony Zany aza anao aza fitapitahana tsony fa tena leo aho tena marina. Za koa mba leo e, leo aho sady efa miantso. Manina raha tsorina fotsiny hoe sipa an'ity io? Sipa an'ity. Tsy manao sipa aho enao ihany mivady. Fa iza ary io anie io e? Iza? Manao volo io fa adala ve sa mitapina? Andao ary aho eto any aminy izao dia izao any e. Le retsy. Miakanjo ty dia ndao eto any amin'ny ania. Ataovy vita ny voamasoko izany hoe io. Nidiran-devoly ve ty vadiko ty raha Dia ity téléphone ity tazomiko fa sao dia antsoina any izy ka mody hanaovana ferafera eo aho. Inona moa ny problème-ko amin'izany? Alao aho andro dia rehefa avy eo mankany. Fa tsy efa vitan'andro ve ty e? Mbola zao be savony be zao ko inona? Tsy mila, andao tonga dia miakanjo dia lasa. Lasa adala rangahy Anja tena marina. Io dia mbola mahita valira ihany eo telephone efa hita fa message na vehivavy zao rangah ty Message na vehivavy fa vehivavy cliente-ko mpanao vola ao amiko fa tsy hoe vehivavy iza. Raha mba za moa misy mandefa message ohatr'izao dia hilamina ny sainao. Fa ianao angaha mpanao vola sa mpanao inona no andefasan'ny lehilahy message kosa? Zavatra tsy hitovy mihitsy izany. Aza manamari-tena rangah ty a. Lao aloha hikobana dia ho hitanao tsara Zao ny marina foana no amin'izany. anaovana ny olona. Ataoko mahita anao raha ohatra ka tsy tsy mitombina zay hay anao zay a. Raha tsisy zanako ity tato an-kiboko tato efa ela ny lozako. Aa normal be mba ohatr'izay koa raha tsisy zanako tao efa matiko ianao fa nga vita mora zao. Matiko ianao. Vehivavy tiako hamelapelaka tahamaina lehilahy. Dia manino? Aleo aloha hikobana fa ho hitanao eo ny valin'izay. Samy Haingana ity fa za ndray dia tsy mihetsika eto raha tsy hita amin'ny masoko izay. Za koa tsy miala amin'izany mihitsy aho e. Ny ahy rehefa tsy ataoko dia tsy ataoko. Mba mety feta ihany ry Anja. Tsy mety anie zao e. Ialahy ve dia kasenao tanana vonovononao isan'andro ohatr'izao ato? Ka adalanao ny anao ko. Fa nga za sac de sable aminao? Raha tsy tontolo dia daka dia diko amin'ny alina efa tsy lazaina intsony. Intsony. Tena marina. Mbola aiza ny anaovako an'ity fa mampirafesa ihany. Fa fahafinaretana be ho anao mihitsy ve zany ny mamono ahy e? An? Za koa ne ry ty mba misy olona tia anah fa za manaja tena e. Oadray! Arahiko inona? Ny olona angaha ohatran'ireny hoe inona ireny dia vonoina isak'izay mifankahita dia vonoina foana. Fa mahatsiravina ko. Sao dia mifamadika ary ny place-tsika ity sao dia ianao tokony lehilahy fa za vehivavy ary. Ary zay koa ve tsy vita kobana ihany e? Tsy mbola be savony e! Za vao niditra iny kotabanao iny. Misaonina fotsiny tsisy mandray. Sa efa nampiomanina tany koa izy? Nampiomanina inona e? Nga misy telephone fa tsy ny ato an-trano ato? Dia nenao? Aiza ny alalako izay nieskiva teo? Aiza no ahitako telephone iantsoana azy ao amin'ny dosy? Dia ahoana? Ka ndao any fa za tsy manaiky an'izao vita mora foana ka tsy maintsy hitako izay. Sao dia insiste hiantsoantso ihany aloha mandra-pahaleo. Fa hoe tsy mandray izy ko mbola inona ihany. Tony koa mbola mandrangitra ihany nefa ny olona efa sorena. Dia ho rangidrangotra ny tsisy dikany ao. Manina zao raha mba mipitrapitra mampalahelo fa tsy ao miaka-pofona eo ihany. Nahoana ny za manam-marina indray no mipitrapitra? Ianao zao no diso be eo. Sady efa mamono no mbola Ny olona manendrikendrika. manam-marina izany mangina fa matetika ny mpanao ratsy ihany no mivanavana. Dia inona izany ny vahaolana nataonao? Andao handeha ho any hoa. Ho aiza? Ho any amin'ikala Ianiko iza dray? Dia aza mba vingivingitina le olona hoa. Raha mahita an'izany olona izany ianao dia tonga dia hifona ilay lampaladiovitra angamba hoe mifona tompoko. Iza ny hifona? Ianao ko! Olona manamaizy azy izany ko kialakalanao eo. Dray? Manamaizy azy ny tsy afoizanao azy. Sao dia heverinao fa iza fa vadina député izany. Sao dia Hitako hitalozany tahamana kay vadina député-ko. Sao dia hitalozany an-tranon'olona any ry Anja. Mbola manome choix anao aho hoe handeha sa hijanona. Za koa nama matoky valeur fa aza tsindritsindriana amin'izay vadina député anareo any. Milaza ny zava-misy fotsiny aho fa za ve dia midika hoe manindritsindry e? Mbola tsy matahotra an'izany aho na vadina minisitra na vadin'ny président aza. Ampahafantariko anao izany. Tena debile ity vadiko ity. Ndao ary! Inona moa ny olana? Bon. Atao inona izao iny ranomanitra iny? Ohatran'ny adala. Jereo ranomaimbo ary aho. Any amin'ny kala any dia hanao ranomanitra. Ranomaimbo andana alaina ho isorako eto raha tsy tiana hanao ranomanitra. Ajanony iny dia ndao handeha. Aoka izany koa ny fanirianao ny hampirovorovo sy ny hampimaimbomaimbò eran'ny lalana eny. Tsy mba ohatran'ny vadin'olona mihitsy ny tena fa sady miampy hadaroka mbola zara ihany ary 4000 angambany. Miomàna haingana dia ndao handeha. Marenina moa e. Ary miomàna fa any amin'ny tany tsy misy bus zany vao sao dia hoe hitondra bus ka hoe bevoka ka hoe handeha bus a! Tsy tonga ny bus any amin'izany. Efa vita fa tsy efa miomana ve zao e? Dia ataovy aza manao cron talon avo fa ballerine anaovana. Zany indroko, vadina député zany ve? Ohatray le aza. Leo tsindriana mihitsy mampifantana hoe ohatr'izao aho. Fa le vehivavy ity ve raolona misy fahavoazana sa maninona? Aiza miteny intsony fa mahatsiravina. Ary any lakile an'io trano io aho efa ndray ho katina fotsiny ohatr'izao. Ia koa ny hangalatra an'io eo e! Fa ary ny fahamaizanao no hamoizana ny zavatra ataotranao fa aleo hidiana ny trano dia mandeha. Aza mody mirerarera eo moa fa mandreraka e! Za ndray dia tsy maintsy mihaona amin'izay n'inon'inona fika anao eo a! Efa atao tompoko ny sitraponao patron a! Mody milolalola eo atao aby ity retraretra ity. Patronne mantsy e! Ndao. Inona e? Ary dia mampitandrina aho izay a! Sao dia mody ahodikodina eo ity resaka ity fa tsy maintsy mihaona amin'izay olona izay tsika androany. Na amin'ny firy na amin'ny firy. Sao dia heverinao matahotra mifanatrika amin'izany aminao any ary aho? Fa amin'ny firy izany ilay fotoananareo dia aiza? Rahinao inona fa izay tonga any dia any mifanazava e. Hay le ty e. Ary ery alohako ary mandeha fa tsy sao dia manao mody mitorona manao foza olana any. Za raha tena mandeha tsy araka ao ny diako, izay no nampandehanako anao any aloha any. Ka any alohako aho mandeha. Ary aza atositosika aho a. Any alohako fa za tsy te hilahatra aminao eto a. Hay. Ndao. Araho mora fotsiny aho. Nga mbola lavitra? Araho fotsiny aho fa aza be fanontaniana e. Hay koa nisy hifampiresaka dia indray ny roa indray ny aoriana. Ary omeo ity ilay téléphone aloha tsy ho kosa dia tsy ao an-tranony izy. Tsy mila. Manahirana iza mitsotsotso sy mba. Tsy mahalala teny gasy e. Ka ny fotoana andehananay mbola rariva nefa zao marina mitsotsotso eny an-tranon'olona aty. Aza be fikafika fa re hoe tsy hameko ity dia tsy hameko. Ary kay moa dia efa hita hatramin'ny lava-tranon'ilay olona mihitsy. Fa nga pao masony zao vao nahita hoe manao asa domicile? Dray, hatramin'izay nanambadianao koa dia vao sambany androany nanao an'izany an! Domicile e! Ilana vanona aby dia zavatra rehetra rehetra ity. Ao ho hitantsika eo ny marina e! Efa re aloha re ilay trano an! Io fotsifotsy misy vavahady menamena io. Fa dia mampitandrina aloha dia ny eto. Sokafy tsara ny lava-tsofina. Inona? Fa tsy any an-tranonao ao amin'ny tranon'olona ao ka sao dia mitoetra ary ambany tanàna ary no asehoany an-tanànan'olona any. Za aza baikobaikoana amin'izay zavatra ataoko fa fantatro ny zavatra alehako aty. Dia ho hitako ao izany, sao mantsy dia aty amin'ny tsy anara-manana no asanako, ny olona mitsitsitsitsy anao, sao dia heverinao fa vadinao aby ny olona aty an-dalana aty. Hum. Eny ah, zay aloha efa manafatra dia manafatra. Izay teneninao eo rangahy. Dia andraso eo fa za no hiresaka ao aloha. Inona? Andraso vetivety eo. Andeha handamina? Handamina inona e? Handamina ny programa rehefa avy eo. Olona tsy fantatry ny olona ve mitsotsotso aty dia tsy sanganehana izy hoe izy koa tony fa raha za efa mba fantany. Tsy hisy mijanona eto izany lezanao fa miaraka hatramin'ny farany ah. Ay! Ty tena efa mitapy mihitsy. Zay moa le sonnerie eto. Attention ty aloha kely ty. Zay. Aleo miandry kely zany. Ary inona mampiodikodina eo? Toa ohatran'ny tandrina. Maninona raha mijoro tsara? Jerevako azy izay fomba fidirany ity ato amin'ity trano ity ko. Iny ny vadiny iny tamy iny. Fa tsy ny vadiny ange no ilaiko fa izy mihitsy e. Ary aza mi-croiser les bras ohatr'izao aloha fa olona manan-kaja dia anaovana fihetsika ohatr'izao. Chut! Manahoana ianao Monsieur le Député? Salama nareo. Salama ô. Salama tsara izahay ka. Hono hoa, saika hitady an'i Madame izahay, mety ho tratra ve izy izao? Madame Annie. Ie, Madame Annie, vadinao. Izy aloha izao mbola ohatran'ny tsy eo fa misy course kely nataony. Humm. Fa angaha tsy rariva ny fotoana fanaovanareo moa? Ie, rariva tokoa fa misy olana kely dia dia tonga aty izay e. Olana? Fa tsy afaka ianao moa izany? Aa, afaka fa fa saika hoe le Mila vola ve? Aa, tsy resa-bola koa tompoko fa ty vadiko ty no te hahitana azy. Ie, mba te tsy haiko ze resaka ataony aminy fa izy no mitondra aty de tsy haiko. Hay! Ah, tsy maninona rehefa tsy ao izy ka, afaka aloha zay handeha ary rehefa tsy maninona e. Sao dia tokony hampandrosoako hatrany aloha nareo e? Somary maimaika ihany izay fa aleo angamba ny amin'ny manaraka. Miala tsiny Monsieur le député a! Miala tsiny indrindra fa. Aa, tsy maninona fa nareo ary dia mijoro eto am-bavahady fotsiny. Aa, tsy maninona izany fa izay ary no tena miala tsiny betsaka fa tonga amin'ny fotoana tsy tokony hahatongavana ko. Aa, tsy maninona fa zara raha mbola tratranareo tato an-trano ka. Ie, dia andeha izay mivady izany aloha fa afara izy hoe rariva hono le rendez-vous anareo sy Monsieur Jeannot izany e. Dia tsy handroso nareo izany? Andeha e! Tsy maninona izany fa laoziko ny ao aoriana re député a. Ndao ary omen-dalana nareo e! Ie, mirary soa a! Io. Toa tsy manao veloma olona akory. Nandraingirainga ka tsy nahita lalana kivoahana. Hein? Eii. Naheno tsara zay ny sofina? Naheno tsara mihitsy? Iny ny vadin'ilay madame Annie. Dia ahoana? Tsy te hiteny betsaka aho Jeannot a! Sady tsy te hampiady anao amin'ilay rangahy iny aho. Mahagaga mihitsy izany. Fahamarinana ve ramatoa ity mihosotra an'ireny zavatra hita amin'ny voamasonao teo ireny e? Fantatro anefa vadina député izy e! Et alors? Fa ny fifandraisanareo mihitsy ny ahy no tsy mazava amiko. Fifandraisanay an, za mpiasa amin'ny coiffure, izy olona atao volo. Mody nenohenoiko fotsiny anie ny tenin'ingahy député teo fa sao dia heverina hoe manaiky an'ireny ary aho e! Za tsy te hifamaly eo imason'olona satria efa folo hafatra aho hoe mba hendry tsara aty an-tranon'olona dia hendry tsara aho tompoko. Hay mba misy zavatra mba ekena ihany avy aty amiko. Fa za ndray aloha dia tsy manaiky an'izany mihitsy hoe tsisy ininona aminareo sy le madama surtout hoe vadina député zany. Kay ve dia inona indray izany ny porofo tadiavina manaraka sy ketriketrehana tompoko? Ka hitako indraindray isaky ny week-end matevitevina ery kay moa. Takalom-patsa vidim-pihinanana. Fa angaha moa tokony hikarama vary masaka amin'io asako io? Hono ry Madame Anja? Asa! Za rangah leo be a! Zany foana, zany foana! Tsy manisy resaka afa-tsy zany mihitsiny! Fahasarotam-paiso diso tafahoatra, Ka mba mahaiza eritreri-dratsy. miaina e! Hum. Za zao tsy manao dia tsisy mpanenjika. Tsy te hiverina amin'izay resaka izay intsony aho. Fa ianao iny ho aiza zany? Nga mianavaratra indray ny lalana mandeha miasa? Raharahianao izay alehako e, na hijery sipa vaovao koa aza. ahoana maman'i Jeannot? Manao ahoana ianao? Ie, salama tsara. Vaovao nentinao? Mikasika ny ankizy ihany e. Hein? Ahoana ny fandehany? Hum. Tena saro-piaro be mihitsy ilay zanakao. Hein? Izany e! Tena mijaly ange ilay zanako anaovany azy e! Aiza ko izy vehivavy indray ve no mamono? Maty rangotra mihitsy aho Jeannot. Humm, otrany tsy mampino ahy zany nefa efa ianao reniny moa zao no mitantara li, eny e, efa nisy fotoana tokoa aloha Jeannot niresadresaka tamiko hoe mikorotana ry zareo fa izay fahasarotam-piaro izay no mbola tsy henoko. Ka le izy ne misy porofo mihitsy e, ny tarehany any a! Huh! Raha ianao mijery hoe tigre ve no nanao an'io? Dia ahoana izany? Ka inona ary ny hevitsika amin'izany? Ka zay no nahatongavako aty izao ko mba iaraha-midinika eto. Lasa simba be anie tokantranon-dry zareo e! Zava-misy ange le fahasarotam-piaro mety misy mahatonga an'izany tokoa ao e! Zava-misy ahoana ary ozy ianao e? Eny e, ekeko fa mety hoe saro-piaro izany i Anja. Fa ny vitsy mikitran-drery sao dia manao ny ataony kosa le zalahy ry. Izy tsy tsotra amintsika ray aman-dreny mihitsy. Any ny any fa ny alehan'ny saiko. Zay aloha no tsy fantatro e. Nefa rehefa tena mandinika aho an! Humm, ohatran'ny tsy manao an'izany Jeannot ka. Ka aiza ny ahalalantsika an'izay fiainany miafina any? Tsika ange tsy mahalala ny fiainan-dry zareo e! Fa izay hitan'ny maso ihany no fantatra. Efa nisy fotoana aza ange noho ny hasarotam-piaron'i Anja ihany dia lasa tany an-tranona député tany ry zareo. Tena saika afa-baraka. Soa ihany fa sendra ny olona hendry izy. Ka ndao ary izao ny ataontsika e. Raha ohatra manam-potoana ianao dia hiaraka ho any, ampihaonina eo izy roa. Dia resahana mivantana izany zavatra izany fa raha izay tokoa aloha no tena misy tsy mety izany. Mety tsara izay ka. Indrindra indrindra misy an'izany fampikasitanana izany tsy mety izany. Na dia atao hoe anah ary ilay manao ny tsy mety tsy tsy ekeko izany. Dia rahoviana? Ka hiandry ela ve fa za afaka foana aloha zao amin'ity herinandro ity fa ianao sisa. Za koa afaka foana ko. Ka tsy aleo rahampitso hariva? Amin'izay mba tratra ao an-trano i Jeannot fa izy mantsy miasa foana. Eny ary e, aleo aloha fa teneniko mialoha aloha izy fa sendra dia misy rendez-vous an'olona koa. Ie, zay aloha marina e. Eny e, ka na misy rendez-vous an'olona ary ange tsika tsy hoe tonga any amin'ny dimy e. Fa eo amin'ny amin'ny enina eo ho eo na amin'ny enina sasany ary moa haninona? Mety zay ka. Aleo tonga dia rahampitso ary e. Eny ary. Dia any tsika mifampiresaka. Dia ho hita eo izay handaminana azy. Zay ary e. Misaotra betsaka. Andriamanitro ô! Fa inn ity nanjo ny tarehan'i se ry Jeannot a? Nrangotin'ny saka e! Io anie le efa nolazaiko anao e! Saka vavinareo. Oh, oay tsy nahapoiziko ohatran'izao a! Ary izy aiza? Hum, kay moa mbola tsy fantatrareo? Hum! Lasa aiza tokoa e? Lasa nanary ny tenany any izy mianaka zany. Hum? Izy dia ny zaza ao an-kibony. Tsy lasa aiza? Tsy fantatro e! Lasa fotsiny hono izy fa leo. Tsy mazava ange izany e! Hazavao tsara aloha. Ka zay zao tonga handamina an'izany korotana aty aminareo izany. Tena tsy mety tokoa nge zao e! Tena saro-piaro loatra ilay zanakao ry dada a! Zay no tena fototra mampikorontana ny tokantranonay isan'andro isan'andro ato. Zany ve? Aiza ve rangaha dia ny clienteko rehetra rehetra tapitra idivany daholo. Ny tadiaviny angamba dia tsy hanao volom-behivavy mihitsy aho fa dia lehilahy daholo no raisiko ao. Dia fanampin'izay koa, arakaraka ny idiram-bola ao an-trano vao mainka maha krizy azy. Ohatran'ny hoe izay vola ampidiriko ao dia ohatran'ny hoe vola avy any aman'olona tsy tsy fantapanta-piaviana angaha fa tsy hoe asasarako no entiko ao an-trano. Tsy hitako, misy vola mimenomenona, tsisy vola milodolodo. Mampieritreritra kely ahy fotsiny an! Za tsy manao hoe diso zany zavatra tenenin'i se zany fa izy tsy eo fotsiny de lasa ohatran'ny hoe mifosa azy tsika fa tokony ho eto izy raha handamina an'izao korotana izao tsika. Ka dia izao porofo hitanao izao e! Jereo ireny amin'ny tarehiko ireny, dia tsongo, dia andrangotra, vehivavy iza no nanao an'izany raha tsy ny zanakareo e! Eny e! Marina fa fahadisoana izany kanefa misy fahamarinany foana ilay tenin'ny Ntaolo hoe ny vitsy mikitrany irery, sao dia mba misy zavatra tsy milamina kosa any? Aa! Rainy ianao, ianao mahafantatra ny toetrany. Dia asakasakao raha hanadio azy amin'izany ianao fa izay aloha ny zavatra misy dia mitantara. Ka za tsy manadio ny fiainan-janako fa mba mandeha lojika ihany izy ity. Tokony resaka ifanatrehana mihitsy ange ity ataontsika ity e! Satria samy mety hanadio tena daholo ze miresaka eo. Zay nge e! Ny mety hoe hadisoako kely angaha dia ity, tsy haiko na hoe hadisoana be moa izany na kely e! Fa nisy fotoana tena tezitra. Hoe rehefa zara angaha ny henjikenjehana amin'ity zavatra ity hoe message message avy any amin'ny sipako lava izao. Aa! Aza tapahan'i dada aloha ny teniko, tsy nanao sipa fa nindrina ny telefaonin'olona aho dia nasiako soratra tany dia nalefako any amin'ny telefaoniko dia nataoko hitan'ny masony tsara. Ka ahoana kosa izy no tsy ho choqué amin'izany? Hein, dia izay izany no nahatezitra azy raha azoko? Ngambany fa tsy fantatro loatra aloha. Izy koa efa ela no tsy tamana hoe andeha andeha izao fa efa zay ngamba ny fotoana andehanana e. Ty lozanao ry Jeannot. Dia hono an! Ianao ve nefany mbola vonona hanaiky handray azy raha ohatra ka miverina soamantsara eto izy? Manaiky aho fa à condition. Aza mba atao an'izany kosa e! Eny e! Tsy maninona inona ilay zavatra tadiavinao? Alohan'ny hitenenanao aloha dia ity ny zavatra mba tsy atro ity. Raha atao hoe hiverina ary ry Anja ka mbola ohatr'izao foana ny fiainana, mety hafahafa ihany an! Marina mihitsy izay tenin'i Mama izany satria na teo ankohonan'i Mama ary aho tsy mbola nanao ohatran'izao ireo ray aman-dreniko ireo. Izay mihitsy! Fa ity dia tena noleferiko satria bevoka izy. Fa raha tsy bevoka ny zanakao angambany an, mety tsy niaritra an'izao kosa aloha fa mety nihetsika ihany aho izany lehilahy e! Marina ny teninareo mianaka e! Tsisy mahadiso an'izany fa ny tokony hatao aloha dia ny hamerenana azy eto amin'ny tokantranonareo an, mba hahitana ny handaminana an'ilay izy. Ka izy izao tsy hita hoe aiza, tsy tsy fantatra hoe manakory. Nga efa nantsoina izy? Izy nga mandray raha v'zany miantso? Zao aloha ary e, misaonina ve nefa le telephone? Misaonina fa tsy mandray fotsiny zao izy e, tsy raharahiany. Ary andao ary andramana ohatra hoe numéro hafa mihitsy ny eny amin'ny taxiphone na numéro an'olona hafa no iantsoana azy. Sao dia mba raisiny. Fa tsy haiko aloha fa ohatran'ny misy olona fantatro izay ohatran'ny hoe any izy efa nisy niteny aho fa tsy dia mivaky loha. Humm, inona ny olona io? Zany cousine ny Anta zany tsy fantatro na fantatrareo. Any amin'izany Anta zany. Hay, fantatro zay ka, fantatro. Eh, aleo fa ho alehako any ary e, dia hiezaka ny handamina sy hananatra aho araka izay azo atao. Fa ianao nefany aloha izany araka izay mba tiako handray ny andraikitra maha raim-pianakaviana dia mandefitra. Izay nge ny andraikitsika lehilahy e, mandefitra foana. Mandefitra foana. Eny e! Tsy haiko hoe lehilahy iza sisa moa mahazaka an'izao manjo azy izao fa ahy nefa niezaka nandefitra e! Fa raha tsy nilefitra izany tsy ohatr'izao ny zavatra nisy. Ie. Eny ary. Andeha kely ary aho izany hiantso azy any fa hitako mantsy sady tsy lavitra misy an'izay cousine an'izay. Ie ka zay aloha ny feo fa tsy haiko na lehilahy na vehivavy ny ipetrahany any fa hainainao ihany ko. Tena cousine an'izay ka. Ianao koa e. Re nareo teo? Vadin-koditra. Reto avy no nilalao ny tantara, Solofo, Litchie, Hery, Kaleba, Sahondra, Pamela ary Aina.